Ny herinandro ho lasa teo dia nitsidika ny faritrany nosy andro io ramatoa minisitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Ny alakamisy dia tao amin'ny faritrany nosy no nanatanterahana ny tombana ny tetikasa talaky niaraka tamin'ny ambasadorin'ny La France. Andeha hoarahantsika ny fanadihadiana Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Ny tetikasa talaky dia miasa ao amin'ny faritra Anosy distrikan'ny Antolaniazo nanomboka ny volana jona 8/18 misahana manokana ny lafiny ara-tontolo iainana toy ny fiarovan'ireo velaran-tany rakotrala sy ny fampitombony izany. Tsy diso anjara amin'izany sy ny fijerena ny fitompom-pivelomanaireo tantsaha mivelona manodidin'ireo faritrala ireo. Nandritry ny fitsidihana no tanterahan'ny minisitry ny tontolo iainana sy ny masovoan'i La France Christophe Bouchard. Dia nisy ny fanaovana sidina ny faritra talakibe ny jereny ireo roy zava-mananaina sy roy voary tsy maintsy arovana satria miantoka ny aina ny rano amin'ny fambolena sy ny fiompiana ao amin'ny faritra Nosy. Nanao survol aérien izany hoe fijerena ny faritra talakibe moa izany no natao teto ny jerenan'ireo toerana roy zava-mananaina sy roy voary izay tsy maintsy arovana satria miantoka ny aina, miantoka ny rano an'ny fambolena sy ny fiompiana ary miantoka ny fiainan'ny faritra iray manontolo mihitsy. Manaporofo fa dia matoky tanteraka antsika ny mpiara-miombin'antoka ary miara-dalana amin'ny vina Madagasikara rakitrala sy ny velorano fahafolo ny filohan'ny repoblika. Ny tetikasa talaky dia tohizana amin'ny talaky be miara-miombin'antoka amin'ny fanatanterana ny tetikasa ny vondrona Eropeana sy ny AFD.